Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Misaotra anao tsy misaraka amin'ny kalani TV Madagascar amin'izao fotoana izao. Ho fanatsarana ny fahaiza-manao ireo solombavam-bahoaka voafidy teto Madagasikara dia misy ny atrika zarain'izy ireo miaraka amin'ny PNUD na ny programme des Nations Unies pour le Développement mandritra ny herinandro ao amin'ny Hôtel Colbert. Mifototra indrindra amin'ny lafiny telo mahakasika ny asan'izy ireo ny fiofanana dia ny fanaovana lalàna ny fanaraha-maso ny asan'ny governemanta ary ny fisoloana vava ny vahoaka. Solombavam-bahoaka vitsivitsy ary no maneho ny heviny mahakasika ity fiofanana ity. Ny solombavam-bahoaka raha hitanareo faritolo sy ny tatany solombavam-bahoaka tamin'ny 2007 io tafito amby roa arivo dia tsy aotsony fa vaovao indray ireo tonga ireo dia mianatra zany mianatra moa zany, mianatra moa zany, miofana zany mba hainy hoe inona marina moa ny asan'ny solombavam-bahoaka, inona marina tena ataon'ny solombavam-bahoaka, dia ny fanaovana lalàna, fanaraha-maso ny asan'ny governemanta ary indrindrindrindra fisolotena ny vahoaka ny amin'ny faripatidina ny fitonteny. Dia fahaiza-manao mikasika zay zany ataona eto zay misy tamin'ny legislatora teo aloha zany tapaka misy tamin'nyndrasika neto zany zao dia hoe inona marina ny tena tokony atao ny solombavam-bahoaka, inona marina ny tokony atao dia ampiasako anao teo hoe manao lalàna solotenany vahoaka ary indrindrindrindra fanaraha-maso ny asan'ny governemanta mihoatra amin'ny lalàna izay lany hoe aizao aiza zany ny tiany lalàna lany aiza ny fampiaraka ny endriny governemanta zay zany tena solombavam-bahoaka ampianarina eo zany hoe ahoana ny fomba fanatanterahana an'izay mihoatra amin'ny lalàna fanorenany vaovao io sy mihoatra amin'ny fisehezany isampenatra. Ho anao manokana hitanao hoe ny afaka manatsara ny asan'ny mahasolombavam-bahoaka anao ve le zavatra atao ato? Amiko izany mizara telo moa izy io, telo amiko hoe misy 50 menadaza zay dia ny 50 voalohany mandeha any hoany, 50 faharoa mandeha amin'ny larobe, 50 fahatelo mandeha amin'ny latsinainy. Dia io izany fampitoviana lenta ny fahaiza-manao ny solombavam-bahoaka. Amiko ny fiofanana na tanora ianao na antitra ianao na zokina ianao dia tsara foana miofana satria misy zava-baovao foana isaky ny avy miofana sy misy zava-baovao foana entinao hanatsarana ny asanao na ny amin'ny sehitriny izany na sehitriny dia tsara foana miofana. Izay angamba ny hitako hoe manantena zavatra vaovao tenenao fanatsarana ny asa solombavam-bahoaka mihoatra amin'izay zavatra tokony ho ataony satria teraka solombavam-bahoaka ianao hoe misy ilay misy sekoly ianao ny solombavam-bahoaka fa fifananao ohatra izao no andratovina ny fahaizanao ny solombavam-bahoaka. Tena amiko le izy tena ilaina satria fanatsarana amin'ny izy fanampiana hevitra sy hoe tsy mahay akory ny vetivy na tsy mahay ny asany fa mba ilaina ihany koa ny fanatanjahan-kevitra mba hahafantara hoe inona ny rôle ny parlement na any amin'ny firenena hafa azy de fampitsomina izay a de zava-dehibe izay a zay no tena lehibe amin'ny fiadilehibe. Mety misy zava-baovao hoe hoe zava-baovao moa tsy de hoe misy loatra fa fanazavana zao expert moa le izy mba hahafantaran'ny PDG na tsy mahavaovao koa hoe inona ny andraikitra zany a depute zany eto amin'ny firenena. Miteraka olona eto amin'ny firenena dia raha tsika mitantara atao anatin'ny article 54 izay mampisy resabe ny fanazavana misimisy ny olona lampandemokiki afakany tonga rehetra zany mandray mandraiky mitandrifia. Ho anareo manokana misy andraikitra mety raisina re na ataorina an'le fahalalana an'le zavatra tokony ataonareo depute? Na talohan'ny formation zany fa misy fahalalana sy andraikitra efa noraisina fanatarana zay zany vozona ao anatin'ity atelier ataona ohatra hoe ina ohatra dofo resaka ny resaka ampesimoasoexpert mahakasika ny lalàna aho de manazava izy zany fanontany ny lalàna io de Je suis un peu plus de temps.